Salut salut daholo a, salut jiaby jiaby a, anatin'ny fandaharana tafa ihany tsika io a, mitafa ahoana amina artiste hafa indray koa tsika, efa renareo miainga any ambadimbadika efa renareo efa fantatrareo foana le mozika fa zao le bandy vao hitanareo, iza ary zany, io izy io, aleo izy asaintsika mitonona ny anarany. Ya, miarahaba antsika jiaby izay mahita an'ity vidéo ity, de magnaja ho an'olo maventy. Dia miarahaba manokana antsika ilay mpankafy manokana ilay lamozika zany fa lamozika fiainana. Dia ho antsika ilay fiarahabagna e. Dia faly be za zegny karakarazan'le mahalana mikoragna mivantagna amina video amle vahoaka zegny fa ny an'ity zegny niezahana ni-realiser-na le izy. Efa nisy ihany fa mahalana fa dia hafaliagna tsy omby tratra. Indesigny arahabagna anareo. Izy no atao hoe Razino. Misy vazo zay ahafantarantsika rehetra. Tairo asio vatany kely ange Razino amle vazo. Hoe tsy aminay ny fiainako. Zay zay Zatra le. anao efa ela tsy hitako. Zatra anao ela tsy hitako. Ya, zay le izy zay, de vao maheno an'izay nareo de efa kôpy hoe hay io le bandy, io izy io, io io Zay sorona hitanareo le io, satroka io sao de io tsy izy io, sao de misy zao, tsy mahafantatra. zao, Ao. zao, Ya. ya io le bandy aminazy io, ie Razino efa elaela ve no tao anatin'izany sehatry ny mozika sy ny kanto zany? Efa efa tena azoko lazaina fa efa ela fa le lalana angamba no nahatonga an'le somary nisy fahatarana kely fa. Ho avy e. Efa ela zany izy tao anatin'izay sehatry ny kanto izay an. Razino bandy eto amin'ny tanàna milomano tanteraka ao anatin'izany sehatry ny kanto izany, mandray anjara amina resaka hetsika maro samihafa eto Tamatave na anatin'ireny ataontsika hoe cabaret ireny mandray anjara Razino ao anatin'izany ary izy koa tsy miavona fiaraha-miasa amina bandy mpiara-mivazo satria Raha mahatadidy tsara mihitsy aho dia nisy fiaraha-miasa izay amina bandy teto Tamatave amina horonantsary tamina resaka mozika, dia hita hoe tonga dia mi-passe ilay izy e, tonga dia hitako hoe ça va be satria Ragino koa tsy tia manao zavatra tsy mi-passe izany raha ny fahitako an'azy io, zay zay tonga dia aleo ampahafantariko anareo ny marina, tafatafa izany, za indray no lasa manao dokambarotra an'lery io fa aleo amin'izay lery ampiresahantsika, Ragino moa izany izao Mbola miketrika mozika vaovao ve zany? Mety afaka miandrandra mozika vaovao ve ny mpankafy amin'izao? Ya, tena tsy mety fa mampagnantegna mihitsy ny satria efa misy ketrika agny fa mbola ataontsika hoe mandigny fotoagna angamba satria iaraha-mahalala koa zegny amizao zegny tsisy azo atao satria raha iarahan-be raha ty fa miketrika, tegna miketrika mihitsy fa mandigny fotoagnany dia aboaka ho antsika vahoaka indrindra fa ho an'ny mpankafy zany tegna misy sahaza ho antsika agny fa mbola mandigny fotoagnany. Za moa zany efa nisy fotoana efa tafaraka tamin'i Razino efa niheno an'ireo karazana sanganasan'i Razino aho, efa haiko hoe ohatry ny ahoana mozika tena lalaovin'i Razino zany a, fa aleo izy anontaniantsika ihany ho ampa- mba ho ampahafantarina aminareo izay mbola tsy mahafantatra hoe inona moa zany no tena hoe bakira tena hoe manavanana Razino. Ya, hatramin'izao malôha zaigny mbola somary magnano sarotra ihany miteny hoe zao le bankira na zao le bankira fa zany hoe raha ny araka ny agnatiko ny resahako mikasika mozika, lamozika zany tiako de indrindra moa zany mozika vocal zegny. Isan'ny tegna tegna agnatiny tegna mankatiaka raha ataon'olo jiaby koa zegny ny tegnanay de ny gadogna zay voiziko zegny moa zagny hatram'zao a mbola somary sarosarotra ihany milaza hoe zao na zao na zao fa ny ahafantaran'olo anazy zegny de ny ny base zegny de hira nataoko takeo igny zany hoe slow zany slow zany fa misy ihany koa ohatra karaha mandignesa regny Lazainy tsy slow regny, mihetsiketsika karazana funk funk reggae, ohatran'izay tamin'izay fotoagna, fa amizao moa zany efa misy karazana gadon-kira tenenin-jare jeune ananjy ino moa ajour zany le izy, ajour maro maro karazagna le izy, de tiako volagnina zegny an, ny gadon'ny vozy koa tsy de azoko faritagna loatra zegny jusqu'à hatreto fa ny olona zagny ny olona efa mahafantatra anazy zagny mahafantatra hoe za mpagnano gadon-kira slow. Nefa zegny ny vozoko a tsy de slow rery ihany fa mba misy ihany fa arakaraka an'le fotoagna amoahantsika ananjy ahitantsika ananjy ka ny tanjogna fotsiny am'le muzika fitiavagna de itiavagna de iahignagna de aboaka. de aboaka araka ny fitiavagna ananjy zegny, tsy maintsy atao zavatra matotra na mihetsiketsika io na slow io fa ny feo de feo kiana, zay zany ny tanjoko. Zay le izy, satria izy tena manam-peo raha rentsika tamin'le nanaovany an'le izy teo iny tonga de feo tena ao tsara le feo a, fa izy zany a io ary ny tena za zany rehefa mino an'le mozikan'i Raisinao de le fanasongadinany an'io feo an'io mihitsy no tena tonga de reko. Ny antsika raha mihaino an'izany hira izany dia henonareo tsara fa somary ambanimbany kely ny mozika fa izy ny feony tena henontsika hoe misongadina be ao anatin'ilay izy. Izany zavatra hoe vitsy a, i Dora Johnson izao no fantatsika amin'izany hoe manasongadina feo izany a, izao indray koa misy an-dRazino koa izany izao efa manao an'izany a, izany hoe ireo izany lasitra anankiray ireo mety indray andro any mety tsy fantatsika, mety tafaraka mpiara-peo ireo tsy haintsika fa ya, ny kanto mampiray a, ny kanto mampiray a, zay zay tonga dia aleo tonga dia tsorina aloha izay resaka izay fa ny kanto mampiray n'aiza n'aiza tany fiavianao raha mbola eto Madagasikara hatrany am-pita hozy izy le hira zay a, dia mifankahita anatin'io sehatry ny kanto io daholo a, dia zay le izy. Dia ny tiana ampahafantarina ny, ya zay le fiainana, ya miezaka foana zany na namana Don Spiro mitady mpanakanto vaovao foana sy olona malaza, olona efa tafa foana ampiresahana ato anatin'ity tafatafa ity, tsy miresaka amintsika zany raha vao tsy olona efa tafa e, laingako zany vazivazy zany fa natao antsika jiaby ity fandaharana tafa ity, Tsika afaka jiaby koa samy tafa daholo e. tafa daholo tsika jiaby fa tsisy Tsisy tsy an'izany tafa fa zany. manana ny ahy ny namana Don Spiro sao dia misy mandray sérieux be an'izany resaka izany eo a. Ie, zay no izy fa hiverina ato amin'ny Ragino ihany indray tsika ao anatin'izao sehatra ny zavakanto izao. Inona no tena nandosika an'i Ragino hoe niditra tanatin'ny sehatry ny kanto? Ny fo feno fitiavana ny lamozika angamba no tegna nanosika anah hiditra amin'ny sehatry ny kanto. Satria kanto zavatra tsara, mahafinaritra sady mahasoa, zay no atao hoe kanto amin'ny ankapobeny. Misy olona zao ohatra manaraka an'izao fandaharana tafatafa alefantsika izao satria ity mandeha amin'ny réseaux sociaux ity a, dia anontaniako ianao hoe raha ohatra ka misy miantso anao ve ivelan'ny faritr'i Toamasina hanao hetsika, mandeha ianao? Ya, mazava ho azy mandeha ka, mandeha, mandeha, mandeha ary hanao zavatra, ya, hanao izay tian-jareo angatahana tsy maintsy ezahana satria izay mihitsy no tanjona. Ya. Mieritreritra ve zany Razinao fa tena hoe hivelona ao anatin'ity zava-kanto ity? Ya, tsy maintsy izay ihany aloha no apetraka am'le am'le eritreritra am'le izy mba ahafahana mifonce misimisy kokoa zany, miezaka misimisy kokoa mba hatratrarana an'le tanjona am'le am'le finiavana an'le lamozika. Fa nefa fiainana surtout maha malagasy antsika anie Ohatran'ny azo lazaina hoe tsy possible zany zavatra zany de le olo mpieritreritra an'izany zany ny musicien na mpihira mpanonofy de efa zay, mpanonofy zay fa matetika le izy raha vao realiser-gna tafa foana, mpanonofy tafa zany fa Mpanonofy tafa, ya. Fa mitovy amin'ny raha jiaby e, tsy mora fa ezaka, ezaka, ezaka tadiavina de ezaka atao de tsy maintsy tafa foana e. Zay le fiarahana amin'izay sehatry ny kanto izay satria be dia be koa ny mpanakanto malagasy ange tafa daholo e! Ary ny mpanakanto malagasy ary tena manana ny sehatra sy ny anjara toerana mihitsy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Hitanisa vitsivitsy fotsiny aho mamelà anao Razino a, hitanisa vitsivitsy fotsiny aho ny tarika tarika izay fantatsika ankehitriny amin'ny hoe anarana hoe tarika be izao malagasy ireny a! Tsy mbola niaina tanatin'ny teknolojia ireny tamin'ny fotoana nipoirany ireny nefa dia malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, tafiditra tao amin'ny Olympia. Ohatran'izany koa ry lay surf, malagasy ireny an, nefa manana ny toerany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, malagasy iray ireny, malagasy ireny ary malagasy tanteraka ireny lay surf ireny. Ny ry Jojoby an, ireny koa malagasy fa malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary tononina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy hoe roi du salegy. Roi du salegy. An, dia ohatran'izany izany be dia be. Dia ny tanora taty aoriana izao ohatran'ny Izity na ity Zibona no amantarantsika anazy, malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, gadona vahiny nefa no lalaoviny a! Dia tena malaza nefa izy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, nefa malagasy. Izao indray kosa tsika manana mpanakanto malagasy be dia be tsika malaza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, dikan'izay tiako tenenina hoe tafa foana ny malagasy rehefa ao anatin'ny sehatry ny kanto io, rehefa tena hainao ny mitrandraka an'io sy mamolavola an'io ho amin'ilay maha-kanto anazy dia tsy maintsy tafa foana ianao. Jereo tsara zao Jerry Marcos zao ka hein! Iny zao mpanakanto raha misy an'ilay film vokariny miresaka ny tantaram-piainany iny an, tena hitantsika ny niandohany, zao izy jereo izy hein! Milliardaire ny lehilahy hum! Zay no ataoko aminareo hoe mahatafa ny zavatra kanto a! Zany no mba hitafatafan'ny namana Don Spirou amin'ireto bandy tafa ireto fa sao dia mba tafa ihany an indray andro any a. Tafa foana isika e. Ie, eny e. Zay le hoe vazivazy an, zay dia ohatran'izay le fandehany. Aa, ankoatran'izay rehefa matetika Razinao rehefa tafiditra ao anatin'izany hoe sehatry ny kanto izany ianao an, be dia be ihany koa ny mety hoe misy tsy tia anao, mety ohatrohatran'izany. Zay le Mbola fiainana. efa mba nahita an'izany ve ianao teo amin'ny fiainana? Tena mahita mihitsy satria agnatin'le miloagna amin'ny fiai- milomagno agnatin'le fiainagna mihitsy zany am'zao de tegna mahita karazan-draha maro fa izy koragnan'ny rahalahinay zay, zay le fiainana hozy izy. Ya, ok. De fa tsy akaragna tsy akagnalagy fa fa zay e, revegna manja de ny tanjogna ihany no tratrarigna. Mhm. Ah, inona ary ny tena tanjon'ny raha azonao ary e? Miresaka tanjona ihany tsika. Ya, mazava ho azy moa zany tanjogno amin'ny maha olombelogno zegny volagniko voalohany amin'ny ankapobeny izy karaha volagninao zegny tafa e, mba tegna ho tafa tsara amin'ny eritreritra zegny zao no tiako atao a, de mba réaliser le izy, ezahagna de mba réaliser, fa ny tegna tanjoko zegny ialagna tsiny amle tsy fahaiza-mikoragna fa Fa ataoko amin'ny ankapobeny foagna le izy, ny tegna tanjoko mba mivelogna tsara karaha olo jiaby, mahavelon-tegna, mahakarakara vady aman-janaka, de ny nofinofy amin'ny talenta mba tafaboaka, mba miboaka zegny le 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 mahakanton'le talenta zegny mba miboaka mipetraka mba ho lovan'ny taranaka fara aman-dimby satria zay no mahakanto ananjy, misy ny zavatra mahafinaritra ao de misy ny zavatra mahasoa ao. Dia ny magnarakaraka izay moa zegny efa mazava antsika, mazava amintsika ny fa ny tiako volagnina zegny mba miboaka zay zavatra zay satria iraka karazana talenta io napetraky Zagnahary aminao dia tsy maintsy ezahagna aboaka mba hifagnampiagna agnatin'ny fiarahamonigny indrindra fa amin'ny ho avy amin'ny maha mpanontany izy zay, ny soa indrindra indrindra. Feo ana mpanakanto efa tafo izany miresaka izany an! Zay io. Ho antsika rehetra rehetra izay te ho tafa, araho izay torohevitra izay. Fa sady mahasoa izany, mahatafa. Ie. Voilà. Justement. Ie. Mbola hiaraka hitafatafa ihany tsika amin'ny fotoana manaraka Razino a, fa santatra am-bavarano ihany no haniny anio a. Ankasitrahana ny isaorana be dia be ianao nanaiky ny vahiny teto anatin'ny fandaharana Tafa. Ho an'ny mpankafy ny tafa rehetra rehetra dia mandra-pihaona daholo indray ary aloha tsika jiaby any an-tokantrano any. Mandra-pihaona. Bye bye.